Fanta. Mikaroka aho dia fantatro, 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 fantatro. Arabaina, tratry ny fetin'ny Krismasy daholo ny mpanaraka ny fandaharana fantatro. Fandaharana fahaenina no todisaina tany Mananjary no arahantsika anio, ka ny lohahevitra dia hoe ny asina maha-olona. Arahantsika avy hatrany aloha ny hevitry ny olontsotra momba ny fanorosorenana mamoha fady na ny harcèlement sexuel. Satria matetika ny vehivavy mbola vao misonotra dia vao tambatambazina hoe ndao fitandako an'izao dia fitandako an'izao dia manaiky. Ny aza mifony ny angatahana an'iny fa tsisy arrière pensée nefa le olona manao an'ilay acte zany manana hoe hiaraka aminy sy ohatr'izany nefa izy tsy manana eritreritra an'izany le olona le amin'ny mahazaza azy zany sy amin'ny mahavehivavy anazy mety tsy dia izay loatra ny eritrerana. Tsy mendrika izyka. Manararoatra, tsy haiko, manararoatra ve izy satria mpiasany aho. Dia hitako hoe tsy tolérable zany e. Ie, mametraka olana be tokoa mantsy satria ohatra ny hoe izy zany DG a dia tsy afa manoatra zany ny mpiasa satria ohatra ny hoe voaraona ohatr'izany hoe raha tsy manaiky a dia tsy mahazo ny karama ohatr'izany. Dia hita hoe tsy mety be amin'ny mpiasa zany izay nefa misy hoe tratran'ny tsy afa manoatra izy dia tsy maintsy manaiky. Tsy mifanaraka amin'ny tokony izy satria na ny vehivavy na ny lehilahy tokony mitovy daholo zany amiko rehefa hitady asa na ohatr'izany manana ny zohatra ny lehilahy koa izy fa tsy mila hoe fifakanakalozana ohatran'izay vao afahana hoe hitady asana ohatr'izany. Dia menaseny fotsiny zany dia hoe raha tsy miaraka aminahy dia simbako dossier ohatran'izay. Dia ahoana fijerinao an'izay? Tsy mety fagnisaky tsara ny zo ny vehivavy. Mahavehivavy za dia le za mikaroka ny hoanahy manokany fa tsy lehilahy andeha karoka ho anahy. Za mikaroka aminangovinahy ho tany simena. Tsy mety aloha le izy zany dia tsy tokony atao. Fa raha misy ny asa dia tokony omena azy amin'ny ara-dalàna. Rehefa tsisy izy dia tsisy fotsiny izao. Fa tsy hoe araraotina zany le vehivavy. Andresy moa vehivavy mihitsy zany tsy tokony hoe araraotina amin'ny zavatra tahaka izany. Tokony ho saziany lalàna zany, tokony hisy fahamaizana manokana zany a. Tokony aneho ny heviny zany e, tsy hipetrapetrapotsiny vehivavy manoloana an'izay.